Taurieni velapandrika natao, lehilahy miisa telo ao anatin'ny tambazotra mpamatsy sy mpanamboatra basy vita gasy no saron'ny polisy avy eo anivon'ny commissariat de police Betania et Tutuliar. Sarona niaraka tamin'izy ireo, ireo fitaovana samihafa fanamboarana ireo basy ireo. Omaly fa 15 volana janoary dia na eno vaovao avy amin'ny olona tsara sitrapo izahay fa misy olona izay fantatra fa mpanao mpanamboatra an'ireto basy izay hoentina amboarina izy ireo zany basy io ho amidy ho amin'ny olona izay tsy fantatra ny varotany azy rehefa naheno an'io renseignement io izahay dia avy hatrany dia nanomboka nanao ny opération mba entina isamborana an'le olona. Ny vokany moa zany a dia ireo fitaovana marobe izay nijerentsika teo ireo a misy dia hita tena hoe basy vita gasy, basy lava maromaro miaraka amin'ireo fitaovana izay namboarana izy ireo an'io basy io a. Ary olona telo aloha hatreto no voaroiroy a mbola mitohy famotorana. Ireo basy ireo a dia tratra tao amin'ny fokontanin'ny Andaboly. Ny fokontanin'ny Andaboly no nahatratrarantsika anazy a tanatin'ny tranony iray amin'ireo olona voaroiroy ireo. No mafisiny hatrany fa voararan'ny lalàna velona eto amin'ny firenena ny fanamboarana basy artisanaly. Io zao a tsy fanarahan-dalàna io dia izy zany lasa manamboatra sy mitazona basy tsy ara-dalàna. Ary tsika moa zany zao lasa manana anazy hoe amboarana amboari-tanana io dia zay no hoe de fabrication artisanale aminazy fa aromafeo io zavatra amboarindreo io izay voraran'ny lalàna eto amin'ny tany sy ny firenena. Mbola mitohy ny famotorana amin'izao fotoana ary atolotra ny fitsarana tsy ho ela ireo rehetra voaroiroy amin'ity raharaha ity aoriany fanadihadiana.